Diakra, misaotra anareo archevêque dia azy ireo fa nara-spreo izahay vao fa 31 aprily fonolofo fa ny sata fa ny la niavana ary ny fa izy nareo dia anizanay manomboka amin'ny fiasa isoroana tiana rehetra ivava manaraka reo fandrandi ary ny azo misaotra atroara ataonareo araka ny manandray avy vokatra azo tsapain-tanana toy izao asa pastor izy foana ny fiavaky ny sona masina mbo nisy ny izy e amparafa paratamponay dia lance Pascal miarana tandreny Papa Roma osina tsy be makitraka taona ny nona tsy kely fitiavana ny be ny fa kely vokatry ny ray natri sana dimbola nanoraisina fanome reny tsy vao inona na inona fiainana ny fanarahana ny hafatra ho eglizy koa ho mari-paharoana ho an'ny dioseziny ity dia atolotra zany rehetra re monseigneur mbambava ary angatsodrano enambavaka ny fotoana tonga amin'ilay raina tantara ao amin'ny fikema eveka dia maka an'izay indrindra an'ity raha monseigneur alina teo tety ila tady olo vola aogosty eo a no masindalo fety ny monseigneur général amin'ny polony tala mesa fisaotra tsika izany tsika rehefa any maka ny amin'ny saoby ao amin'ny masinda François amin'ny salle fa amin'ny vola sep di mansa von'ny 50 taona.